3x manolotra anao ny vaovao. Falmeraba antsika ny tokantrano indray amin'ity hariva ity ary manasantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Tapaka nandritry ny filan-kevitry ny minisitra izay notanterahana omaly teny Avoloa fa handray anjara feno amin'ny filan-kevitry ny minisitra sy ny fionana tampony ireo filoham-pirenena sy lehiben'ny gouvernement tao anatin'ny SADC ny sifika hatramin'ny 12 aogositra 2024 any amin'ny République Malawi Madagasikara. Anisan'ny dinihana amin'izany ny fivoaran'ny fanatanterahana ireo efitra izay tapaka amin'ny filan-kevitry ny minisitra, ny fanatanterahana ny drafy fandrosoana régional na ny plan stratégique indicatif de développement régional fanampanazavana vola ravoavy. Madagasikara dia andray anjara feno amin'ny filan-kevitry ny minisitra sy ny fionana tampon'ireo filoham-pirenena sy lehiben'ny gouvernement ao anatin'ny vondron'ny SADC izay ho tanterahana ny sifika hatramin'ny 12 aogositra 2024 avy izao any amin'ny République ny Malawi. Izany dia nakatoavina tao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra no tanterahana omaly teny amin'ny lapam-panjakana ny Avoloa. Isan'ireo loha hevitra hodiniana mandritra io fivoriana ny Malawi io ny momba ny fivoarany fanatanterahana ireo efitra tapaka tamin'ny filan-kevitry ny minisitra, ny fanatanterahana ny drafy fampandrosoana régional na ny plan stratégique indicatif de développement régional 2024-2024, ny fivoarany fanatanterahana ny tondrozotra ny SADC amin'ny sehatry ny indostria, ny fandiniana ny tatitry ny komity miandraikitra ny vola eo anivon'ny SADC. Ho an'ny ministerany atitany sy ny fitsinjaram-pahefana nakatoavina ny fanomezana Porsche misa enina sy camion tracteur misa enina ao anatin'ny nouveau projet d'émergence na NPE amin'ny taona 2024 ity. Ho fanatanterahana ny velorano faharoa folo ny filohan'ny République ary ahafahan'ireo faritra manatanteraka amin'ny atsakany sy ny andava ny asa iandreketana ho an'ny fampandrosoana ara-toekarena sy ara-tsosialy, indrindra ho an'ny asa fanerenana sy na fanamboarana ireo lalana kominaly. Mba hanamorana ny fivezivezen'ireo fitaovana vaventy ireo dia nangatahany ministerany atitany sy ny fitsinjaram-pahefana ny hanomezany fanjakana ao anatin'ny nouveau projet d'émergence na NPE ho an'ny taona 2024, camion tracteur sy Porsche ho an'ny faritany tsirairay avy. Nisy ihany koa ny fanendrena mpiasam-panjakana ambony tao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra ka nisan'izany sy nakatoavina ny didim-panjakana manendry an'Andriamatoa fa Samuelina Andry Fidiniana Moïse ho sekretera jeneraly eo anivon'ny ministera ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovainjafy. Nilaza ny fikambanam-be ny sindikany mpiasam-panjakana malagasy fa tsy salasala n'olotra ireo tompon'andraikitra tamin'ny fikasana amony ny filoham-pirenena tsy pahan'izy reto tanteraka ny endrika fanakorontanana eto amin'ny firenena. Tady Bavao vola ravoavy sy Tsirakotoarsan. Tsy salasala an'olotra ireo tompon'andraikitra tamin'ny fikasana ifofony ain'ny filoham-pirenena sy mpikambana ao anatin'ny gouvernement ny fikambanam-be ny syndicat ny mpiasam-panjakana malagasy na ny SESAM raha ny fanambarana izay navoakan'izy ireo androany. Laza izy ireo fa tsy makasitraka ny fanakorontanana eto amin'ny firenena. Izahay dia tsy makasitraka velively ny fandatsahana ain'olona eto amin'ny firenena malagasy satria fampianarana hafa ary mampiviliny soatoavana malagasy ny zavatra zany. Izahay dia hanomboka eto androany ny syndicat, ny confédération syndicale des agents de l'État hitsikilo hijery ny satokony iza marina ny tena tompon'andraikitra. Ary zay dia tsy salasala fa hanolotra ny anaran'izay rehetra tompon'andraikitra mamotika an'ity firenena ity. Na iza ianao na iza zany ka tompon'andraikitra amin'ny fanapotehana an'ity firenena ity dia mila mandray ny valinasany izay afafinao dia tsy maintsy jinjainao manomboka zao. Ary ampy zay ny fomba entina manapotika an'ity firenena ity. Miaraba somatsara ihany koa zahay ny filoham-pirenena tsy maty foamanaina, ny ministry ny gendarmerie, ny ministry ny polisy, ny ministry ny miaramila, ny ministry ny filazam-baovao zay efa tao anatin'izany paikady maloto zany fa tsy nahomby zay zavatra zay. Ny tenako moa zany dia mirary fahombiazana ahatonga an'zareo tsy ho kivy amin'ny zavatra rehetrarehetra fa ny confédération syndicale des agents de l'État dia iroso amin'ny fanatonana ny filoham-pirenena fampiresana amin'ireo tompon'andraikitra satria zay mety ho atolotra eo anivon'ny zavatra rehetrarehetra mba misy solotena atao anatin'ity confédération syndicale des agents de l'État ty. Ny syndicat ny polisy manokana dia namoaka fanambarana endritra androany ary nilaza fa tsy naman'izay manakorotana ny polisy pirenena. Iza na iza olona
o ambadika zao famonoana ain'olona zao indrindrindrindra ny filoham-pirenena nokendrena sy ireo minitra telo minata dia tsy anaiky velively ny polisy-pirenena mariny eto fa andefan'ny agent de renseignement anay zahay eny rehetra eny a ary tsy maintsy azonay no fanakom-baovao zay olobe zay olona ambadimbadika eo kotrika an'izao fanakorotanana firenena sy tetika fandatsahana ain'olona zao. Faharoa, ny polisy-pirenena dia tsy namany zay manakorotana indrindrandrindra ho an'ireo syndicat namany a mieritreritra fa hanao politika. Ny polisy-pirenena dia mijoro amin'ny lafiny teknika ka hanatanteraka amin'ny efa nikeny teo anivon'ny fitsarana teo anivon'ny lalàna fa ampiatra ny lalàna ho an'ny olona rehetra. Ny polisy-pirenena dia miaraba manokana ny filohan'ny repoblika, ny ministry ny polisy-pirenena, ny ministry ny fiarovam-pirenena sy ny secrétaire généralny gendarmerie ary ministry ny serasera sy zay rehetra tsy voatonona ka atao anatiny teti-dratsy famonoana dia arabaina manokana izy ireo ary zahay koa dia vonona hiaro ny ain'izy ireo sy hofananan'izy ireo indrindra ahitandro filaminana atao anivon'ity firenena malagasy ity. Natao hiaha sy hiaro ny tombontsoan'ny mpiasam-panjakana rehetra na ECD na mpiasam-panjakana tsotra na ambony ny fikambanam-be ny syndikany ny mpiasam-panjakana malagasy ary amin'izao fotoana izao dia mahatratra 70 ny syndika mivondrona ao anatin'ny Sésame izay tarihany Léandre Charles. Anisany ao anatin'izany ny syndikany mpitsara, ny polisy, ny mpiasan'ny antemeran-doolona, ny mpiasan'ny impôt. Mariana fa ao anatin'ny fampitorana mikasika ny raharaha fikasana amon'ny filohan'ny repoblika sy anonga-mpanjakana antsoina hoe Apollo 21 dia nisy mpitandro ny filaminana mpanao fampitorana maromaro tonga ny eo tamin'ny arceveka n'Antananarivo eny Andohalo androany. Eritaona mahery aty aoriana ny nisy ny valanaretina Covid-19 teto Madagasikara dia miditra amin'ny tomban'ezaka vita sy ny mbola ho tanterahana amin'ny ady amin'ny ity valanaretina ity ny fitondram-panjakana miaraka amin'ny OMS Madagasikara. Misy moa ny atrikasa mifandraikana amin'izany izay ho tanterahana ao anatin'ny 3 andro. Nataontsika zany ty atrikasa revue interaction ity resaka Covid-19 eto Madagasikara mba hijerevana hoe nanahoana no fandraisantsika azy inona daholo ny zavatra asa efa nataontsika, inona no ndesoka, inona ny tokony ho harenina satria tsika hatramin'izao dia mbola ao anatin'ny état d'urgence dia mbola hijery koa tsika zany inona ny hanerenantsika ny lesoka zay teo aloha zany amin'ny fandraisantsika tanana ny Covid-19 manoloana an'ireo fiatsika rehetra zay efa nataontsika sy manoloana ny situation misy eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Tsara marihana zany fa manoloana zao atrikasa mandritra ny 3 andro zao dia ireo zay mpandray anjara rehetra azo lazaina hoe sokajin'olona rehetra zay nandray anjara tao anatin'ny ady natao tamin'ny Covid-19 zany dia tafiditra amin'izao atrikasa zao daholo manomboka eo amin'ireo gouverneur, eo amin'ireo tale isatsikajiny ary eo no ihany koa zany ireo mpiara-miasa ao ministera fahasalamam-bahoaka ary tsy adino amin'izany ireo mpiara-miombonantoka izay raha niarany isalahy foana hatramin'izay amin'ireo ady atao anatin'ny Covid-19. Raha nitatitra avy amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka mikasika ny fivoaran'ny valanaretina Covid-19 eto Madagasikara tao anatiny 420 ora farany kosa dia tsy nisy ny namoy ny ainy 30 ireo tranga vaovao tao anatin'ny fitiliana misa 270, 80 ireo sitrana somatsara ary 30 ireo tranga ahitana fahasarotana. Maneho ny heviny mikasika ny fanaovam-bakisiny ny filoha-hevitry ny Académie nationale de médecine de Madagascar na ny ANMM ny professeur Ange Andrianarso nanambara ny tena ny fanivakisiny ihany no fanefitry ny tranga fahasarotana momba ny valanaretina Covid-19 volaravoavy sy Tsirakotoarsan. Manentana ny olo-pirenena avitrika hanao ny vaksiny fanefitry ny Covid-19 ny professeur Ange Andrianarso filoha-hevitry ny Académie nationale de médecine de Madagascar na ny ANMM
nosoritany fa ny vaksiny ihany no vaolana hita hatreto fa afaka miaro ny olombelona tsy ho tratra ny fahasarotana amin'ny aretina covid-19 momba ireo vaksiny roa ampiasain'i Madagasikara no mariany profesora Angendrena Arsofa tsy maintsy mamerina ny tsindrona faharoa ireo izay nitsindrona ny Covishield ary indray mandeha atao kosa ny tsindrona Johnson Johnson. Covishield zany dia ilay ataontsika hoe générique an'ilay AstraZeneca zay efa fantatsika zany fa nataontsika tamin'ny fiodinana voalohany iny tamin'ilay dose voalohany zany tany Inde no nanaovana azy dia izy io moa zany tsy namidin-jareo tany Europa zay nampatonga an'ilay hoe tsy nalefa tany mihitsy njareo izy so moa zany fantatra zareo fa hoe ilaina ilay izy dia nekendrareo ny vaksiny Covishield. AstraZeneca io no vaksiny zany zay vokarina tamin'ny vecteur viral atao zany izy rehetrarehetra zany ka mitovy ny Covishield sy ny AstraZeneca. Ny olona rehetra zay nanao vaksiny tamin'ny AstraZeneca tamin'ny Covishield zany dia afaka manao vaksiny amin'ny dose faharoa amin'ny AstraZeneca vaksiny iray ihany ireo. Ny Johnson Johnson indray zany dia vaksiny hafa indray io vaksiny indray mandeha ny manao azy zany dia vita le izy araky ny fahafantarana azy zany dia vaksiny ankiray ao anatin'ny Covax izy io moa efa nolazaina tamin'ny ona tamin'ny araka tamin'ny fotoan'ny République dia izy vaksiny efatra nresana tamin'iny AstraZeneca, Johnson Johnson dia ny Pfizer dia ny zay moa ny zavatra nresana tamin'io zany dia amin'izao fotoana zao zany ny Covax dia AstraZeneca sy ny Johnson Johnson izao aminy dia zay no mampatonga ny nomenantsika zany ankehitriny AstraZeneca zay tonga eto avy eto amintsika ny Janssen na Johnson Johnson moa zany ny fiteny azy satria laboratoire Janssen no manao anazy dia tonga eto amintsika koa zany ahafahana manao tanteraka zay vaksiny zay ka dia isaorantsika Europanme ary manentana antsika rehetra zany satria everina fa ny mahavita vaksiny moa zany no miaro ny tenany ary koa miaro ny hafa tsy ho vo satria rehefa raha anjerena tao ny vokatra rehetrarehetra dia zay tsy nanao vaksiny no ohatra ny reraka zany ary ahina hitany complication hoe le aretina mafy zany dia atorana ny fahafatesana nefa na zany izy raha manao vaksiny koa ianao ny tsy voatery tsy maintsy voaro zato dia misy ihany olona zany zay mety marary fa mba malefaka le aretina zao tahaka nitsika ireo manao vaksiny ny kitrotro voan'ny kitrotro ny zanako ao fa tsy dia azo loatra ny hoe mety voan'ny pneumonie na mety ho faty isy complication zany fa zay ny mampatonga hoe ilaina ny miazo zany satria fa nefitra ilaina daholo ireo rehetra ireo. Raha ny zava-misy mbola ambany ny tahany vida vaksiny fanefitry ny Covid-19 eto amintsika antenaina hoy ny profesora Angendrena Arsofa hitombo ny taham-panaovam-vaksiny Johnson Johnson sy amin'ny andiany faharoa amin'ny Covishield. Ny olona moa zany io tsy misy hoe terenany dia amintsika fa samy mampahafantarina satria raha jerena ny olona zay vaty sy marary betsaka zany dia ny ankamaroan'ny olona tsy nanao vaksiny fa zay nanao vaksiny mba vitsihany ny vo zany ary misy koa no matika zay ny ilanantsika hoe fampahery zany ary mifampirisika hoe hanao vaksiny ny rehetra mba tsy dia hanana ny aretina zany marary dia toko soadiny koa fa hoe rehefa vita vaksiny zany hoe mety koa misy manavy mety misy marary do mety misy reradraraka zavatra mitranga zany kanefa io moa zany araky nefa nambara ombenombena raha ohatra ny efatrandro izy dia tsy maintsy manatona ny dokotera anao dia ny dokotera no mijery sy milaza izao zava-misy ka dia anjaranao zany mijery an'izay fa ny rehetra zany dia jerentsika tamin'ny vaksiny tamin'ny dose voalohany iny vitsihany narary ary zay narary izy dia sitrana avy eo ny olona moa tsy nisy maty vokatry ny vaksiny vokatry ny rehetra hafa angamba no mety
nisy zavatra zay fa ny vokatra vaksiny toa araka fizahana sy ny renina zay mifotorana sy lazain'ireo nijery tsy nisy izay vokatra zay ka dia everina fa fampirisina zany ataontsika mba iarovana ny tenanao voalohany indrindra aloha ary indrindra iarovana ireo fianakaviana sy ny vahoaka malagasy rehetra. Vaksiny Johnson misy 17 sy 4 sy 3 hetsy fatra entina edina amin'ny valany retsina COVID-19 no efa tonga tamin'ny fiandohan'ity herinandro ity andrasana ny fahatongavany anjiany faharoa amin'ny vaksiny Covishield izay samy ao anatin'ny inisiativa COVAX iarahana amin'ny sampandrarahany firenena mikambana momba ny fahasalamana. Miditra amin'ny andro faharoa amin'ny fanarahana ny lalana vaovao miazo anankoron-drano makany Antanimena sy Behoririka ary Vasakosiny. Raha ny tsikaritra tamin'ity androany ity dia tsy dia nisy loatra ny fitohanana tamin'ireo toerana ireo saingy ireo mpitatitra sy ireo mpandeha no tena mijaly amin'ny fiovahan'ireo toeram-piantohana. Fanadiadiana Jimmy Maradaniel sy Mamra Samuel. Tamin'ny 10 latsaka fefany maraina teo, tsy nahitana fitohanana ireo lalana voakasika tamin'ny fanovana izay nentin'ny komuna Antananarivo renivohitra izay natomboka omaly ny fanarahana izany. Ho an'ny tetsy amin'ny rond-point Antanimena ohatra, dia tahaka izao hita amin'ny sary izao ny fifamoivoizana. Avy ety Antanimena kosa dia lasa lalana ho an'ny fiara efatra indray miakatra amin'iny pochara iny, 2 amin'ny andaniny ary 2 amin'ny ankilany. Tsy misy intsony ny fidinan'ny fiara amin'iny lalana iny. Nahitana fitohanana kosa ny avy any Analakely, midina amin'ny Building Ramarson, idina ny Behoririka iny. Fa isan'ny nampitaraina ireo mpitatitra taxi be ny fanafoanana ny toeram-piatony eo Antanimena, na ny ambany izany fa indrindra ny eo amin'ny farmasia Ralson na Antanimena, sady lasa mihodina no mitombo ny fandaninan'ny solika ho an'ireo fiara, no mijaly ihany koa ireo mpandeha. Mangataka izy ireo araka izany ny hamerenana ny toeram-piatony eo Antanimena. Tena nisy fiovana izy aloha na ny consommation an'ilay gasoil raha zao lasa mitombo. Dia ny toro lasa miena satria lasa misakodina li sady misavoty azy. Ny etaentanay zany raha ohatra hoe hijanona amin'ny io le lalana dia tokony mba mangataka aria zay aria tamin'ny ambony ery, aria anankiray. Mba ho an'ny soza 114 sy ny 105 sy ny 112. Samy mampizaly io lana aloha le makaty. Hoe tokony atao arrêt rapide, voena arrêt rapide daholo zany ny arefa tokony asinany tamina atao arrêt rapide. Tsikaritra nefa fa niova lalana ireo mpampiasa fiara ka toerana maro toy ny 67 hektara miazo ny diginy no nahitana fitohanana. Andrasana araka izany ny tena mety ho fiantraikan'ity fanovana lalana ity, indrindra rehefa tonga ny fidiran'ny mpianatra izay mahabe ny fampiasana ireo fiara. Androany no nivoaka ny vokam-panadinana BEPC ho anareo izay niatrika izany teto amin'ny fiara-piadidim-pampianarana Antananarivo renivohitra. Ny maraina teo dia feno ireo mpiadina niatrika izany ireo ivom-panadinana teto Antananarivo ary anisan'izany ny tetsy amin'ny LMA Peflo. Andeha arahantsika ny sary Jimmy Maradaniel sy Mamra Samuel. Angisisika ny fijerena ny anarana mipetaka amin'ny afisy mamoaka ireo na afaka ny fanadinana BEPC 2024 ho an'ny tetsy amin'ny ivom-panadinana LMA Peflo. Maraina dia efa feno olona ny toerana, afaliana no nasian'ireo afaka tao anatin'ity fanadinana ity. Sarotsarotra ihany aloha be olona be. Faly satria afaka BEPC. Yen fanapozipozana ihany le izy fa tsy maintsy hoe mitaitaina foana aloha ny voalohany. Manomana fidirana amin'ny seconde indray aloha. Afaka tena faly be aloha fa afaka zany dia miandry ny manaraka indray. BEPC fa mbola tsy hita seconde fa mbola misisika be. Ie. Mbola tsy haiko aloha andeha hanao vakansy any Masingazo zay. Zay fanamby. Misy fanamby zany dia
hoan'ny fanadinana amin'izay fanadinana izay moa dia misy ireo na afaka ary misy ihany koa ireo tsy afaka. Eo anapozina hoe tsy ho afaka misy crayon lasa tany amin'ny anglais dia mety zay tsy na tsatsaka courage daholo izay tsy afaka rehetrarehetra dia amin'ny herintaona indray manaraka dia menara aloha ireo mbola misy ray aman-dreny aza mpianatra fa rehefa tsisy dia tsisy atao tsoa fa tsy maintsy mijanona. Tsy atao makiva nefa tsy fahafahana fa mbola afaka manarina izany amin'ny taona manaraka. Afaka nojerena tamin'ny finday tamin'ny alalan'ny fandefasana ny laharana ny inscription amin'ny ray sy eninjato moa ny vokam-panadinana na ihany koa ny site web ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Nahitana fiakarana 900 ny vokam-panadinana BPC 2024 ho an'ny teto amin'ny faripelidipam-pianarana Antananarivo renivohitra. Raha 1,7 faingo 1,7 no vokatra tamin'ny taona 2024 dia niakatra 7,7 faingo 7,70 isanjato izany tamin'ity taona ity. Ny tsy dia fahalavan'ny fotoana nampiatoana ny fotoam-pianarana tao anatin'ny fiatrenan'ny valanaretina coronavirus no isan'ny nampiakatra ny taham-pahafahana raha ny nambaran'ny lehiben'ny Cisco Antananarivo renivohitra. Saron'ny polisy ny mpanendaka iray nakano ny asa ratsy ny tetsy Andavamamba mirongatra ny famarotana sy fandraisana zava-mahadomelona amin'izao fotoana izao ary maro ny trateaky ny polisy amin'izany. Andeha rahantsika ao anatin'ny vaovao tapatapany ny anjinjiny. Mpanendaka iray nitondra antsilava no saron'ny polisy nanao fanamiana sivily teny Andavamamba araka fampitam-baovao dia nahasarika ny polisy ity tovolahy ity satria dia nanao fihetsika hafahafa manara-maso ireo mpandeha tongotra. Vao nanatona azy ny polisy dia nandositra ny azo elakelan-trano izy raikitra ny fifaninjehana ka dia tratra ihany ity farany. Rehefa natao ny fizavana azy dia ity antsilava ity no hita teny aminy. Fantatra fa saika hanao ny asa ratsy ny teny Andavamamba ity mpanendaka ity no zao trateaka izao. Lehilahy miisa 5 sy vehivavy iray nitsindrona héroïne no saron'ny polisy teny akaikin'ny 67 hectara. 7 taona ny zokony amin'ireo ary 17 taona kosa ny zandriny indrindra. Mbola tratra tany amin'izy ireo moa ny fitaovana fampiasa amin'izany fandraisana zava-mahadomelona izany. Ankoatr'izay dia mpirahalahy miisa 3 sy lehilahy iray no tratehaka ny fokarongony teny Andranomena ka 20 taona ka hatramin'ny 13 taona kosa no salan-taonan'izy ireo ary ny iray kosa dia efa mpamery-keloka. Tsy ny mpanjifa ihany no trateaky ny polisy fa voasambotra ihany koa ireo mpivarotra héroïne ny sabotsina mehana ny 13 jolay lasa teo. Tena Nansana no tratra ireo roalahy nitondra fiara nisy héroïne milanja 100 grama raha tratra tany an-trano ny teny Ambatoroka kosa ny iray izay nahitana héroïne milanja 570 grama. Nanao fisafona ny ekipan'ny Siref Moramanga ny alatsinainy alina teny amin'ny lalana makany amin'ny commune Lakato. Vokany tamin'ny 1,10 sasany sprinter roa no tratra nitatitra arina fandrehatra 7,20 amin'ny gonjy tsy nahitana taratasy na iray azy. Araka fanazavana no tanteriny Adred loatra mangoro no gazan'ireo arina dia natao famotorany ireo mpamily atao riny nanolorana azy ireo ny fampanoavana dia nahiditra ponjavonjy maika izy ireo. Lehilahy iray izay vororoy tamin'ny tranga fakana-kery ny 13 no niara-ny fitsaram-bahoaka tratra ny kapoka sy ny vono izay nifaratra amin'ny fahafatezany tany Betatao any Zorobe. Araka fampitam-baovao dia tratra ary natery ny fokon'olona sy ny miaramilan-dasy atao amin'ny toby zanaparitra Betatao ity jolay ity ny 17 jolay teo. Ny ayaha amin'ny mety isiny ny fitsaram-bahoaka ireo zandary satria dia tsy niala tao toerana mihitsy ireo fokon'olona akasaika hoentina tia fiadana n'ilay jolay. Tena andalana iakatra ety Antananarivo anefa dia nosavaindreo fokon'olona ny fiara nandalo vao nahita izany ilay jolay dia nitsoka saingy tratra ny fokon'olona ka dia izao niara ny fitsaram-bahoaka izao. Lehilahy iray akatra tao amin'ny fonjany Fenorivo Atsinanana no tafatsoka ny fonjany alina 9 jolay 2024 tao anaty taxi brosy azo Antananarivo izy no tratra tao Brickaville nandritra ny fisavana rehefa nahazo loharan'ny-baovao ny zandary tamin'ny lalam-pirenena faharoa sy fahadimy notazomina tao Brickaville izy niandro ny fakan'ny zandary avy any Analanjorofo azy. Olona enina no namony ainy 13 naratra voatifitra io no vokatry ny fanafihana indroa miantoana atao amin'ny fokotany Andriambe commune Bematazana district Antsiron'ny Mandidy. Olona roa no efa voasambotra kanefa dia 30 no nanafika. Manao antsoavy amin'ny manam-pahefanisana ambaratonga ireo mponina ao an-toerana manoloana izao tsy fandriampahalemana izao. Andeha rahantsika avy hatrany ny fanadiadiana. Olona enina ka mpianakavy avokoa
izay nahitana zazavavy 12 taona ireto namony ainy sy nadritry ny fanafiana izay niseo ny talata 20 jona sy ny alakamisy 10 jona lasa teo izao. Tokony tamin'ny 7 ora alina no niditra atao amin'ilay tanàna ireo olon-dratsy ireo raha ny fanazavana voaray ny tifitra avy hatrany izay sendra azy ireo. Olona roa namony aina araka 12 naratra mafy teo am-panatanterahana ny Siaria Tantory tamin'ny ireo maty no niveriny indray izy ireo ka mbola olona roa hafa indray no namony aina tamin'izany. Sa zany le ray aman-dreny voatifitra tao anatin'ny aksio ndrony sesy ka zavatra tena mampalahelo ary tena mahotsa mihitsy satria tao anatin'ny taona maromaro zay nomboka tamin'ny 20 sy 4 arivo ny 17 ny dirantalo zay hatramin'izao tsy nanana olona nitazomina satria tsy nahita pirofo hatramin'izay zao kosa zay efa miakina manainty zavatra ty zao ny zavatra misy potika ny trano potika na vala noho nyreo asan'ireo daly reo dia apetraka anay eo mba amin'ny fahefanareo fanjakana maefa satria tsy rariny miaritra mitsindry azo leny zay ary apetraka anay zany amin'ireo matofoloam-pirenena satria anao folo alin-dapo tarika an'ireo mangataka zay miangavy anao mba anara-masaka an'io satria voatavina poja vonjomaiky any reo olona reo ary raha mivava ataon'ireo dia mbola eninay miteny hoe tsy voagadra ny lahy zany zay ka apetraka eo ambany fahefanao zany filoha satria fanombana ny asanao fahalalànay an'izao. Tovolahy iray 20 taona no voatifitra voalohany nandritra ny fanafiana. Tifitra intelo nazo azy ary dia ambala efa ho 10 isany teny amin'ny vatany sangy avitra soma tsara ny ainy. Anadandrengo namoana katatsy hoe mifaza fa tapaky felomy dia mivoaka vala zany dia namaritra lomy dia vita faritra lomy dia misaotra le olona teto hoe misaotra betsaka hoa fa aza dia matoloatra fa samitsika meno hoe fantany tsy milamina dia avy misaotra le olona moa zany dia tonga dia mipoaka ny basy etsy izy ny mitifitra anakay etsy nitifitra anakay nyrafitra ny basy tetỳ aminakay dia ninjera zany dia nitsangana satria tsy hainiko mihitsy hoe voa zany fa tonga dia nitsangana fotsiny dia nanatona anazy malaky dia voatifitra indray dia vo nitapako ambany dia nitsangana ena dia nanatona azy dia voatifitra farany na zata masoko zay dia io na tonga dia tsambena tsy mahafantatra minina dia farany nandositra nandeha nakany dia na mony taria ambandrian'ny datoana taria no mipetraka ny afina avao le dalo maromaro be izy nandeha nenandrefa nanandeha nakany tanàna ndraka ty tanàna misesesy ny fanafiany eo amin'ny ity tanàna itsika manao antsoavo amin'ireo tompona ndraiky mpanjakana ny antoerana ny olona izay ny anjadiny izao fanafiany izao. Dia tonga moa zany ny dalo avany dia tonga dia nikoko izy ary nitsoka sofle dia nitifitra n'ilay zanakanabaviko anankiray avy eto eo dia nitranoko moa rehefa nio dia tonga dia mivoaka ny dalo mbola sy tonga eo aminah dia rehefa tonga eo aminah moa reo dalo reo dia tonga dia niteny izy iady ve tena moa mba lehilahy ihany kofa maky ve moa dia iady amin'ny basy fa mivoaka fotsiny dia mipetraka dia nijery dia niatso an'ilay zandriko anankiroa dia mipoaka moa basy voalohany dia nitsoka io zandriko anankiray eo afara io zavatra nampalahelo nefany dia ilay zandriko anankiray faralahy rehefa voa dia noetiko hoe andova tsy lantsika reto fa fitaovana hery tsy mitovy dia vota ao an'ny lamosiny izy tapabolona taty arina dia niara amin'ny fahafatesana ihany izy miverina indray ireo daly reo noho ny alakamisy ao anaty fiaretatoro tanteraka zay atao amin'ity trano ity dia mbola namoaka vavy ireo fa tsy amela mivoala aho izy fa elahy mihitsy ny tena tediavinay ary elany dia niara tomba tsy vonona elahy. Noho ny ezaky ny mpitandro filaminana makasika ny raharaha dia olona roa no voasambotra ary no tanana vonjo maika any amponja amin'izao fotoana izao mitoetra ny fikarohana an'ireo dahalo nandray anjary ireo. Mitaky ny ampiarana ny lalàna ka hamerenana ny fifidianana araka ny didina avoaka ny filan-kevim-panjakana ny vovonana ikambanana ireo kandida miisa 5 ao anatin'ny komuna Tsinjoarivo Imanga distrikt Antsirony Mandidy faritra Bonglava voalazan'izany didy izany ny famerenana ny fifidianana iray manontolo tao aorian'ny fahitana sy fahatomombanana nandritry ny fotoanan'ny fifidianana tady bavao. Nametraka fitarainana teny anivon'ny filan-kevim-pitantanana ny vovonan'ny kandida mpifaninana nandritry ny fifidianana be ny tanàna atao amin'ny komuna Tsinjoarivo Imanga atao rin'ny fifidianana manoloana ny tsy fahatomombanana samihafa izay tsikaritry izy ireo. Namoaka ny dity ny filan-kevim-panjakana ny voalohan'ny volana desambra taona 2024 lasa teo ka averina amin'ny tapany manontolo izany fifidianana izany. Inika nefa izay dia hita ny tranga hita be na ny fraude électorale na ny zavatra tsy ara-dalàna nandritra ny fifidianana sy tao anatin'ny fifidianana dia nanohy ny fitoriana izay teny amin'ny conseil d'état dia rehefa tonga teny amin'ny conseil d'état moa dia hita mazava tsara fa voapirofo fa dia namoaka ny didy ny conseil d'état tamin'ny 1er desambra taona 2024 zay ny voakana ny didina voakany tao dia ny fandidina ny fanafanana ny fifidianana tato anatin'ny komuna Tsinjoarivo Imanga
ary ny hamerenana manontolo ny fifidianana ben'ny tanàna ato anatin'ny commune Tsinjarivimanga. Na dia teo aza nefa izany didina voaka ny filakevim-panjakana izany dia voalaza fa mbola maneho ny asany mahabe ny tanàna azy ilay kandida nitarika nadritry ny fifidianana amin'izao fotoana izao. Mitaky fampiarana ny lalàna velona ireo vovona ny kandida manoloana izany. Ny angatahana tompoko dia tsotra be amin'ny tany tandalàna ny Madagasikara ary izany atao hoe lala tokana dia ny fanajana ny lalàna. Izay no didina voaka ny conseil d'état dia ny famerenana ny fifidianana ato anatin'ny commune Tsinjarivimanga. Ka ny angatahanay kandida efatra mpifaninana amin'io ranamana raha io dia ny fanatanterahana ny didy navoaka ny conseil d'état dia inona izany ny famerenana ny fifidianana. Raha ny fantatra dia tsy nandray anjara tamin'ny fifidianana loholona ny ity ben'ny tanàna izay mbola mipetraka manao asany ben'ny tanàna ny toeran'ity na dia teo aza izany didiny voaka izany. Mbola miteraka resabe ankehitriny ireo lahatsoratra nivoaka tamina gazety La Gazette de la Grande Île tamin'ny asabotsy sy talata lasa teo izay milaza fa ianteherany ketoketoko limafy ny anaran'ny sekretera-panjakana miadidin'ny gendarmerie Pirenena amin'ny fitoriana ity gazety mpiseho isan'andro ity ary ao anatin'ny tsy fanadihadiana manaraka ity ary ny mahakasika izay. Tsy misy dirany jeneraly Ravalomanana Richard sekretera-panjakana mididiny gendarmerie Pirenena ny raharaha izay fanolana ny gazety La Gazette de la Grande Île sy ny vadiny tompokla Raslofuery Alain Michel izay ny asa tao amin'ity orinasa an-tserasera ity fony fahavelony araka ny fanazavan'ny SEG dia tsy fantany mivantana akory ilay ramatoa na solona anarana hoe ketoketokly na dia hoe mpiasa sivindry eo anivony gendarmerie Pirenena azy. Fa rehefa natao zany ny fanadidina taty aminay dia tena marina koa le ketokely satria ko narina izy iny hoe personnel ao amin'ny DRH personnel civil zany izy iny fa za zany tsy manana ifandraisana amin'iny mihitsy na kely azy tsy mahalala anazy na nitarehana zany ary tsy fantatro akory zany tsy mahalala an'izany mihitsy ahako fa tiako fantatry ny namana ao amin'ny La Gazette de la Grande Île zany raha itoro moa zareo rehefa aveo pour hoe manao mampiasa ny anarako le olona anaovana zavatra tsy mety any aminy any tena afaka mitoro mihitsy izy fa za vonona anampy an zareo amin'izay ny olana aminahy koa zany hoe marina fa personnel civil ao aminay izy dia tsoroko aminareo koa zany fa za sady le tena hoe tsy manana ifandraisana taminy misy fotoana izy iny araky ny fanadihadiana nataoko zany napaloviko zany rehefa hoe nanao publication hafahafa zay izy zay mamely anay gendarmerie tamin'ny Facebook dia zareo moa tena ifandrapelenay aloratra izy tamin'izay zay re zany tena hoe tena tsisy idirako ary tsisy fantatro mihitsy zany ketokely na Alain na resaka amin'ny Facebook resaka La Gazette de la Grande Île sy sisa zany fa tsisy idirako zany fa tokony atokony ao amin'ny La Gazette de la Grande Île fa tsisy idirako général bomba araka ny fiteniny zareo mihitsy zany resaka zany. Raha ny fanazavana noetindra mato Stella Marina dia fitakina ny zony amin'ny mahavady ara-dalana azy no nataony ary tsy misy idiran'ny jeneraly Ravalomanana izany ho azy dia fanalambaraka no nataon'ny gazety La Gazette de la Grande Île ka dia nametraka fitoriana mikasika izany ny tenany. Daho no vadiny tompokolahy Raslofuery Alain Michel. 17 taona ny asan'ny paparazzi ao amin'ny La Gazette de la Grande Île fa tsisy knapy sasy hostie mihitsiny izy nandritra izay fotoana izay. Nandeha tany amin'ny toeram-piasanany zany mitondra livret de famille sy acte de mariage dia saika iresaka amin'ny mpampiasa azy tsy afaka nandray anahy mihitsy moa zareo tamin'izay fa hoe ahiahina voan covid nafatiny vadiko fa après 15 jours vao miverina makany amin'ny zareo aho ny antso ny tompony La Gazette mihitsy rehefa tapitra le 15 jours niteneniny zareo hoe oviana zareo no afaka andray ahy dia namaly moa izy tsy afaka ny andray anao itsony izahay fa efa nomenay ny vady aman-janany ny droit ny rehetra sy ny zavatra ny rehetra tao amin'ny biraoany dia ndany ianao raha mitory ozy izy tamin'izay fa manaraka anao zahay dia nitory tokoa moa za teny amin'ny inspection de travail dia efa teny amin'ny inspection de travail le raharaha ka nanomboka teo amin'izay ny fanalambaraka ahy tamin'ny gazety. Mariko eto zany fa tsy misy idirany sekretera-panjakana miadidiny gendarmerie io fitoriana nataoko ny mpampiasa ny vadiko teo aloha io satria
tsy fantany mihitsy na zaho nitory teny amin'ny inspection de travail izany, tsy miteny taminy aho, mbola tsy nandondombaravara azy aho, fa mety amin'ny gazety io ngambany voagaga izy mahita an'le gazety, raha ny fahafantarako azy zay vao courant an'ity resaka ity, fa tsy misy zavatra fantany mihitsy ny mikasika an'io, tsy indriko tsara, tsy nahafantatra ny mikasika an'io mihitsy ny sekretera mpanjakana miadidiny gendarmeria, fa fitakiako ny zoko amin'ny mahavady ara-dalàna ahy no nataoko, fa tsy vadikeliny araka ny aheliny zareo ato anatin'ity gazety ity. Efa eny amin'ny fitsarana ity raharaha ity ranonambarany Ramadou Stella Marina ka miandra ny valin'izany ampitoniana ny tenany. Isan'ny endrika fisolokiana izay tratehaky ny zandary ihany koa ny fanaovana ny plaque chassis osika nataona olona miisa enina izay tratehaka tao aorian'ny fanaovana fanadiadiana. Handeha arahantsika ny tady vaovao. Olona misa enina izay vororoy tamin'ny raharaha fanamboarana plaque chassis osika no nisamborin'ny zandary taorian'ny angom-baovao sy ny velam-pandrika izay nataon'izy ireo. Telo tamin'ireo ihany anefa no natolotra fitsarana. Nazo vaovao marim-pototra izay vokatry ny fiaraha-miasa avy amin'izareo nivon'ny DGCR mahakasika plaque chassis dia natao ny asa, natao ny velam-pandrika rehetra. Misy ny fangatana mandat de perquisition izay nataonay teo nivon'ny fitsarana mba ahafana anatanterahana ny asa. Vokatr'izay zany dia natao izay atao ny fandrika, misy olona nalefa zany nandeha anamboatra plaque chassis amin'ny toerana anankiray izay ao tsara lalàna société izy io. Rehefa tonga tao ireo olona ireo dia tena manamboatra tokoa zareo amin'ny vidiny 69 500 ariary ny plaque chassis anankiray. Rehefa nanontaniana zareo dia tsy vita eo ny eo izy fa mbola misy fiandrasana kely. Rehefa voangana daholo zany zay rehetrarehetra zay dia notanterahana amin'izay ilay baiko avy any amin'ny fitsarana le mandat de perquisition. Tratranay ambodidondro tokoa ireo olona ireo satria tonga dia tsisy afaka ny alan'izareo intsony. Hitanareo ireo andramosonareo ireo ny fitaovana izay fanaovany zareo an'izany plaque chassis zany. Io orinasa io zany dia tena orinasa kely mihitsy izay manao resaka gravure. Dia io fitaovana io sady ampiasain'izareo amin'ny fanaovana maro ny zavatra ampiasain'izareo amin'io, anisany misongadina anatin'izany zany plaque chassis. Tany am-boalohany dia olona enina no nosamborinay. Rehefa nandeha nefa ny investigation dia olona telo ihany zany no atolotra amin'ny fitsarana. Ao tafiditra anatin'izany ny gérante nio orinasa kely io. Ny fobe fitsarana fiarakodia ihany no afaka manamboatra plaque chassis raha sendraka misy ny fahaverezan'izany. Melohy ny fehezan-dalàna famaizana ny fanamboarana osika ko manentana ny tompona fiara izay mampanamboatra plaque ivelan'ny DGSR ny tompona andraikitra mba hanatona avetrany ity sapandraraha ity. Manamboatra plaque chassis kanefa dia mora fantatra satria tsy mitovy amin'le vita ato amin'ny DGCR satria miatako ny voalazako teo dia misy laharana manokana tsy fantatra fa izay ato mahafantatra an'io ao misy ihany koa ny référence ny procès verbal natao amin'ny visite technique, misy ihany koa ny logo ny DGCR. Ka dia zay moa zany rehefa nanao fitoriana ny tato amin'ny DGCR ny foibe fitsarana amin'ny fiarakodia dia nanao ny fanadiadiana zareo mpanao famotorana eny amin'ny fibekony gendarmerie pirenena Tobatry Mandrava ny DPJ ary dia vokany dia nisy olona enina zany no voaroiroy ary telo no aseho eny amin'ny fitsarana amin'izao fotoana iresasika zao. Dia izay angamba no zavatra ifampiresahana eto so dia mametraka fisaorana ho anareo. Marina fa nametraka fitaovana arifomba fanamboarana plaque chassis any amin'ireo renivohim-paritagy enina ny DGSR mba hampanarahon-dalàna n'ireo tompona fiara sy mpikirakira fiara. Misy famantarana manokana ny plaque vita avy amin'izany fitaovana izany mba hoentina miady amin'ny osika.
Valo volana no nametrahana sy nanatanterahana ny Caravane du Sud tany amin'ny tapany atsimony Nosy, nentina nitondrana vahaolana sy nanampiana ireo mponina izay anjadin'ny Kere tany an-toerana. Misy moa ny tombana mikasika izay asa natao izay ao anatin'ity tadi-baovao ity, Jemmy Maradaniel sy Mamra Samuel. Maro ireo aina vovonjy nandritra ny hetsika Caravane du Sud, nentina nanampiana ireo mponina tany amin'ny tapany atsimony Nosy, entina miady amin'ny Kere sy ny anoanana tany an-toerana. Nisy ny tombana natao mikasika ireo zava-bita ny rahan'ny ONN na ny CCO ary ny governoran'ny faritra. Amin'ny ankapobeny dia tratra ny tanjona satria maro ireo aina vovonjy misy dia niazona zay ny fanehana ny atahany izany latratra ny fantsaretsakafo zany ny fisin'ireo ataontsika hoe fanampiana zay nentin'ny fitondram-panjakana tarihany Andriamatoa filohan'ny Repoblika sy ny Premier Ministre gouvernement. Efa miditra tsikelikely amin'ny fametrahana ireo teboka 13 lahara-pahamehana napetraky ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nandritra ny kolôka izay notanterahana tany Taolagnaro amin'ny famahana ny olan'ny any atsimo sy ny fampandrosoana ny faritra amin'izao fotoana izao raha nambaran'ny lehiben'ny faritra ao Anosy. Efa manomboka tsikelikely amin'ny fametrahana ireo teboka 13 ireo itsika ankehitriny ary ministera izay voakasika izay dia efa anatin'ny tanteraka midina aty atoerana mijery an'ireo fotodrafitrasa izay napetraky ny filoham-pirenena Andry Rajoelina sy ny fitondram-panjakana mbola ara-pahamehana ary ao anatin'izay no tsy maintsy isitomana ny rehetrarehetra mba hanana an'izay fomba fijery sy fomba fiasa ka ahafahantsika manova tanteraka ny tantaran'ny faritra atsimo izay sambana tao anatin'ny tantara ary tsy mbola nisy fitondram-panjakana nametraka ambony an'izany fanovana ny tantaran'ny faritra atsimo zany ary izay no isorana ny fitondram-panjakana izay taritiny filoham-pirenena Andry Rajoelina sy ny Premier Ministre Tsay Christian. Tokony atao mifandrindra ihany koa ny asa tanterahana any atsimo mba tena hipakany amin'ireo vahoaka ny vahaolana izay entin'ireo mpiara-miombonantoka sy ny tompona ndraiky mpanjakana. Araka ny fampitambavao ny ministera ny fiarovam-pirenena dia hanomboka ny 2 Aogositra ary haharitra iray volana ny fitsarana amin'ny miaramila lasivavy 12 taona ka hatramin'ny 20 taona araka ny fanamafisana nataon'ny Général Rasolon'Irina Roger talehan'ny fitalehana ny fanompo-pirenena sy fiandry mba hisorohana ny filaharam-be Mariana Mofa tsy sara ny fanatanterahana izany fanampanazavany amin'ny sariny Vola Ravoavy sy Tsirakotoarson. Anomboka ny alatsinainy faharoan'ny volana Aogositra ho avy izao ny fitsarana miaramila manerana ny Nosy entanina ny zatovolahy sy vavy feno 7 ka hatramin'ny 13 taona anatin'ireo toerana natanterahana izany amin'ny dady voatondro izay fanampitaina teo anivo ny tranokala sy ny pejy ny ministera ny fiarovam-pirenena ary eny amin'ny birao ny fiarovana amin'ny distrika. Nanamafy ny talehan'ny fitalehana ny fanompo-pirenena sy fiandry ny Général Rasolon'Irina Roger fa ho fitsinjovan'ireo zatovy sy ho fisorohana ny filaharana lavarendy dia natao iray volana ny tetiandro fitsarana miaramila ho an'Antananarivo manokana. Izany dia atao eny amin'ny kianjan'ny Betongolo ny alatsinainy hatramin'ny alahady mandritra ny volana Aogositra no mafisiny ihany koa fa tsy misy ny volaloha amin'ny fiatrehany izany fitsarana miaramila izany. Vonina tanteraka izay ny ataoko eny amin'ny fandraisana atsika rehetra ny zavatra angatahana amintsika izany dia voalohany indrindra mitondra ny karampanompo-pirenentsika ary mitondra penina manga. Rehefa tonga ao dia tsy sangisangy akoriny ao fa asa mpanjakana io ditsa ndraikitra efainareo amin'ny firenena no izay ny filaminantsika rehetra mahaingana atsika eo amin'ny toerana. Averiko tsara eo amin'ny kianjan'ny Betongolo manomboka ny alatsinainy faharoa volana ho hatramin'ny alahady fa 20 volana ho manomboka amin'ny 7 maraina hatramin'ny 3 hariva ny fandraisana avy ery amin'ny kianjan'ny Soavaly teo aloha na le terrain tany izy amin'izao fotoana izao kianja tany amin'izao fotoana izao no fidirana efa misy fandaminana manokana zany ao Betongolo eto dia mbola miangavy antsika rehetra ihany koa ny hoe satria efa natao latsinainy ka hatramin'ny alahady izy io aza miandry any amin'ny fotoana farany tompo kilasy tompo-pahaviatrany isany vao tonga fa manana ray volana nareo mitongava aloha. Manomboka ny latsinainy izao tokoa ny fitsarana miaramila ho an'ny zatovolahy sy zatovovavy eny Betongolo
no atao izy io ny fandaminana ny resaka fandriam-pahalemana zany sy ny fikarakarana fandraisana azy ireo dia efa tsara petrapetraka efa midoniana tanteraka mikasika ny sécurité ho an'ireo olona itsara maramila ireo dia efa tsara petrapetraka efa mipetraka daholo zany ny fomba hiasurena ny fandriam-pahalemana tanteraka eny amin'ny toerana io. Raha ny fanazavana dia azon'olo iray ataony mitsara miaramila amin'ny toerana izay misy azy enina dia vahiny sendra mandalo azy ary tsy misy ny fisoratana anarana mialoha. Ary aorian'ny fitsarana miaramila dia misy ny karatra maitso azon'izay niatrika izany ho fanamarinana ary tokony voatahirin'ny tompony. Nisy omaly ny fivorinana iarahany teo anivon'ny DSNGR sy ireo tompona andraikitra eo amin'ny etamajoro amin'ny fametrahany ireo lamina irindrany izany ao anaty ny filaminana tanteraka. Toy ny fanao isan-taona dia ny fampitoana tetsy amin'ny klinika Fidy Ambatomainty omaly ireo fianakavian'ny boriboritany fahadimy sy ny fikambanana mpanao asa soa fanantenana fafiva tarihan'ny Ramatoa andry ny ala Raoldina ny talata 17 Jolay lasa teo tamin'ny fanaovana didipotra fobe izay efa niandrasan'ny fianakaviana maro. Andeha arahantsika vola ravoavy sy Tsirakoto Arsan. Efa ho folo taona mahery izay no niarahan'ny Dr Fidy sy ny fikambanana mpanao asa soa fanantenana fafy 5 atary Andramatoa andry ny ala Raoldina sy ny solombavam-bahoaka ny boriboritany fahadimy Anaivo Raoldina vadiny nandatanteraka ny didipotra fobe tetsy amin'ny klinika Fidy Ambatomainty. Ary hatramin'izay dia afaka manao didipotra miaraka amin'ny fanantenana fafy 5 avokoa izay teanao rehetra. Tamin'ity taona ity dia nosafidiana manokana ireo zaza tena mahantra sy sahirana misy zato mahery noho ny efa fisiany ireo fikambanana hafa manao didipotra fobe. Noho ny amiana ara-pahasalamana ka notororany kilalao sy biscuit ary chocolat ny ankizy ary vary menaka savony sy ny sisa kosa ireo ray aman-dreny. Ny fanantenana fafy 5 sy ny Dr Fidy eto amin'ny klinika Fidy Ambatomainty. Efa folo taona mahery izay no niarahanay rotota niasa nanao didipotra toy izao ary misy mihitsy ireo vahoaka izay miandry ny didipotra fanaonay isan-taona ka tsy mifidy izay hatramin'izay hoe na ny sahirana na ny antoniny na ny manan-katao dia samy anaovanay didipotra avokoa. Fa mitindray mitorakitya dia nisafidy manokana ny olona tena sahirana izahay misy zato mahery izy ireo ary satria efa misy ireo olona manao didipotra fobe akoatranay raha ity amin'ny boriboritany fahadimy manokana no tenenina. Nanamafy ny Dr Fidy Rabagn'ny aina fa ara-pahasalamana ary tokony tsy maintsy atao ny asoavan-jaza. Izy ity moa zany dia asoavan-jaza natao tamin'ny atao fomba moderna. Izana zany tsy mandeha natao izay mahaelana izy. Filamatry ny fanantenana fafy 5 ny hoe aza manao kely tsy mba mamindro ary fantatra amin'ny hoe miaro sy manazova vahoaka ihany koa ka nakasitraka ireo ray aman-dreny izay nahatsapy izany. Mbola itoy hatrany moa ny fiara-miasan'ny roton tamin'ny mahasampy mpanao asa soa mitsinjo vahoaka sahirana azy ireo. Miverina tsikelikely ny hetsika ara-toekarena anisan'izany ny foire économique et commerciale des 22 régions izay karakarain'ny Madavision amin'ny faraparan'ny volana oktobra any. Fanamby fanarenana miandalana ny sehatra ara-toekarena izay kitro ifarany fampandrosoana Madagasikara ny hetsika toy izao fanomezana aina indray ihany koa ireo mpandraharaha izay sepotry ny krisy ara-toekarena teo fanazavana. Fandraharaha sy ny secteur privé fa misy ihany ao fa matetika tsy tonga any amintsika le vaovao dia sehatra anankiray koa zany io ampitaina amintsika ny vaovao rehetra izay entiny na ny fitondrana na ireo partenaire technique et financier na koa ireo institution financier hoe banque sy ny rehetrarehetra anampiana antsika mpandraharaha amin'ny fotoana foire io ny ahafahantsika mandray an'ireny vaovao rehetrarehetra ireny. Dia misy koa ny fampianarana izay entiny na ny conférence na ny atelier ahoana moa zany hoe franchise zany ahoana zany hoe revendeur zany na distributeur satria ianao mety hoe mpivarotra marque anankiray zao eto Antananarivo
mitady revendeur ianao na distributeur anao any amin'ny faritra mila mba fantatry le olona anao zay zany hoe inona moa ny tombony ho anao anatin'izay ianao mety manana trano mipetrapotsiny any Majanga any Tuléar any amin'ny faritry Melaka aty nefany a mitady revendeur zany na distributeur any amin'ny faritra reny zay zany le tanjona amin'le foire hoe ampifandraisana mpandrahara ny opérateur économique rehetra eto Madagasikara mba ahafahan'izy ireo manatsara ny business-ny mampitombo ny vola am-pelantanany ary indrindra mitady lalam-barotra vaovao défi moa ny atao dia manentana antsika rehetra zany na olon-tsotra na mpandrahara andray anjara fa mino izay fa hita tombony ianareo anatin'io ary grande braderie moa no tena ahafantarana Madavision. Notolorana mari-pakasitrana ireo mpikambana amin'ny CNAPS rehefa avy navita fampiofanana nandritry ny vanim-potoana voafaritra. Mpikambana mare vokatry ny krizy ara-pahasalamana izy ireo izay niraisy ny CNAPS an-tanana ny fiahina azy ireo ahafahana manatsara indray ny farim-piainany amin'ny fiverenana amin'ny sehatry ny asa. Andeha rahantsika nitady bavao, Lova Ramanantsoa. Nitolorana mari-pahaizana ireo mpikambana ao amin'ny CNAPS marefo misy 500 misolo tena ireo mpikambana ny sitraka fampiofanana arakasa misy 500 nandritra ny lanonana izay nitoditsaina tetsy amin'ny CNAPS eto 67 hektara avy nanaraka fampiofanana ho fanamafisana traikefa izy ireo nandritra ny 4,4 alina ora rehefa very asa nandritra ireny krizy ara-pahasalamana ny anjady teto amin'ny firenena ireny ahafahany ray mandray an-tanana ny hoaviny sy hanatsarana ny farim-piainany. Misy lay makaty amin'ny fampiofanana zay everina fa tokony ampiverina zay tekatena tokoa aty amin'ny sehatra ny mampiasa mpandraika karamazy any zany aty amina orinasy dia eo zany ny fampianarana teny vahiny teny frantsay ny teny anglisy ny fampianarana secrétariat ny fampianarana ny informatique narina ihany koa izy amin'izay ny fanaovana ny fanoratana hoe ohatry ny ahoana tokony fanoratana an'izany CV zany ohatry ny ahoana tokony fiatrehana an'ireny fiatrehana an'ireny fanontaniana apetraky ny mpampiasa rehefa mitady asa ireny zany na ny entretien d'embauche ireny dia rehefa aorinan'izay zany dia tokony mahafantatra mazava izy zany aiza no lalam-piofanana tokony izorany inona no traikefa na fahaizana tokony ampiny sy oratoviny dia misafidy amin'izay izy zany. Nakasitrankany CNAPS reto nazy tombotsoa satria niverina ny fahatokisa-tena ary afaka hiatrika indray ny sehatry ny asa manomboka izao. Noho ny fahafoizan-tenanareo mikolo sy nanome anay mpikambana tao amin'ny CNAPS ny fiofanana arak'asa izay niratovinay tany amin'ireo sapam-piofanana maro isan-karazan'ireo. Tamin'izany nahazahoanay indray ny fahatokisa-tena sy fahasahiana hiatrika indray hiverina eo amin'ny tsenan'ny asa na koa ny hoe amorona mihitsy ny asa tena ho an'ny tsirairay araka an'izay traikefan'ny tsirairay avy. Fantatra nandritra ny fotoana fa ny 700 ny sitraka izao fampiofanana avy amin'ny CNAPS sy ny mpiara-piombonatoka amin'izao dia efa nahita asa avokoa na miasa tena. Sehatra iray izay anisan'ny niara-ny fiantraikan'ny valanaretina Covid-19 ny sehatry ny kolotsaina. Miamiverina tsikelikely tato ato ireo hetsika ara-kolotsaina entina hitondrana avy ny kolotsaina sy ny fahaiza-manao ireo mpanakanto malagasy. Ho an'ny Madagascar Orchestra dia ny amatianina amin'ny fikirakirana ny tontolon'ny mozika klasika no isan'ny tanjon'izy ireo. Raha itsika anatin'ny fanadihadiny Jemmy Mara Daniel sy Mamra Samuel ny andindiny momba izay. Mozika iray isan'ny manomboka ankafizan'ireo tanora ny mozika klasika. Tanora isan'ny manandratra izany ny Madagascar Orchestra izay manana fikatsahana
ny Amatiana ny mpanao mozika klasika malagasy. Somary niato ny resaka kolontsaina nefa teo eo noho ny valanaretina coronavirus saingy efa manomboka miverina tsikelikely izany amin'izao. Ohatra anankiroa no tena tanjon'ny feonantsika androany. Voalohany indrindrany aloha fampahafantarana bebe kokoa momba ny atao hoe Madagascar Orchestra. Iza moa Madagascar Orchestra dia tsy iza koa Madagascar Orchestra fa vondron'olona mpitendry sy vondron'olona tsotra zany izay resy lahatra fa tena ilaina ny fampivondronana sy ny fampitambarana ny mpitendry mozika klasika eto Madagasikara mba hahazahoana zavatra lehibe sotrosongadina eto amin'ny firenena. Ray izay faharoa mikasika ny resaka firosona tsikelikely makany amin'ny professionnalisation izay Madagascar Orchestra dia sehatra anankiray mijoro sehatra anankiray iroson'ny musicien klasika makany amin'izay professionnalisation izay. Izay ny tanjona voalohany. Tanjona faharoa dia mifampahafantara Madagascar Orchestra ny amin'ny tompitendrena 2024. Efa nazavainantsika teo ilay izy concert eo amin'ny folo eo ny eritreretina omeny Madagascar Orchestra mandrapatam-potoana 2024 ity. Raha ny tokony ho izy moa dia tamin'ny volana martsa ny eritreretina nanomboana anazy fa haitsika ihany toetra ara-pahasalamana eto amin'ny firenena tsy nahafahana nateraka an'izay zavatra izay ka dia amin'ny volana septambra zany no hanomboana izay tompitendrena 2024 izay. Isy ny hetsika ataon'ny Madagascar Orchestra manomboka ny 17 volana septambra izao ary sehosehatra misa folo no ezahan'izy ireo ho tanterahana amin'ity tompitendrena 2024 ity. Fikasan'ny Malagasy Orchestra ny tonga orkestra lehibe manana ny maizy azy ho sehatra ahafahany mpanao mozika klasika malagasy ihany koa tanteraka amin'izay asa mozika izay. Ity farany dia fikambanana iray ahitana mpitendry zava-maneno sy mpanao mozika ary olo-tsotra misehatra eo amin'ny tontolon'ny kolontsaina eto Madagasikara mikatsaka ny kalitao lavatra ho an'ny zavakanto indrindra ny mozika amin'ny alalan'ny asa vokaly mitohy sy maharitra. Vokam-pikarohana momba ny asa soratry Esther Soarmalala Randriamamonjy no navotran'ny Akademia Malagasy androany. Anisan'ny nampiseho izany Ranjato Hery ary Lala anisan'ireo akademisiana. Ny andindininy izany no andeha arahantsika eo amin'ny sarin'ny Vola Ravoavy sy Tsirako Toarsan. Fotoana manokana nofidininy teo anivon'ny Akademia Malagasy tarihan'ny profesora Raymond Ranjeva hitanterana vokam-pikarohana momba ny asa soratry Esther Soarmalala Randriamamonjy sy ny androany alakamisy 7 ny volana Jolay 2024. Ny mpanoratra ERR izay anisan'ireo andrarezina malagasy amin'ny literatiora ary tena ahafantarana azy ny fahaizany manoratra tantara foronina sy angano. Mahatratra 700 ny asa sorany ary 80 ny boky efa navoakany, anisan'izany ny boky Tsarao ary ao ho avy ny maraina. Misy amin'ireo asa sorany no tafiditra amin'ny fandaram-pianarana kilasy 7. Tantara tamin'ny felana zanaky vola razozy rahavavy. Hitany vola isanandro zany no tsy fankasitrahan'ny fianakaviana andro azy zany. Dia nanao-kevitra izy anary ilay zaza, anary anao, raha vao teraka ianao. Kazo ny ampitso ihany dia naneniny, nalaino anjanana, nalaino anao, ka taoriana loatra, efa nisy nahita ilay zaza, efa nisy nahy, dia tsy fantaretso. Dia iny izy niarana amin'ny tena tamin'iray anao. Tsy tokony miainy ny olombelona, tsy mananjo anampaka ny fiainan'ny olombelona takazy, na dia mbola zaza mena vava azy. Eloka be vava no mamono olona na inona antony, ary eloka be vava no mamono tena satria namany mamono olona koa izany. Mpanakanto manome lanja ny fiarahamonina ao anatin'ny asa sorany Esther Soarmalala Randriamamonjy ary nambara ny filohan'ny association Accueil Madagascar fa tena zava-dehibe ho an'ny fitaizana ny fiarahamonina ity mpanoratra ity. Ao anatin'ny asa soratra taona zany dia misongadina mihitsy ny fitiavana ny vehivavy ary ny ankizy. Izany hoe ny fiarahamonina mihitsy izany hoe mitondra aim-baovao izy ho an'ny malagasy. Mitondra aim-baovao izy ho an'ny firenena malagasy ny fitiavan-tanindrazana zay zany zavatra ny teneniny. Dia raha tonga zany tsika fotoana izao ampandrosoana firenena dia zavatra ny tantarany ao anatin'ny asa soratra nataony manasongadina mihitsy ary mamehery sy fanantenana ho amin'ny malagasy.
akoatra ny fanoratana ny potra teto ihany ko afampanao hosodoko ihany ko Ester Soary Malala Randrimamonjy. Mafaly satria ny kanto dia na avy aminao rery amin'izay fantinianao ty na ifantovana eto izay menanara Malala Daniel Renako dia miaiky fa zavatra novaina tamin'ny dadanay izay fanaovana sary izay izy mpampianatra ary manao sary ary manao tefitany-manga raha nampianatra teny Voda izy dia izy nanao tefitany-manga ny sekoly izy moa tianarany ankehitriny tsy maninona dia ny fiangonana sy sekoly Voda Fianarantsoa no nataony ary mbola telizinay ny sary ankehitriny saika ao anatin'ny fianakaviana tsirairay avy avy amin'ny dada dia manao sary avokoa ary mandrakariva dia tiako mijery ireo musée amin'izay tany rehetra aleo dia mijery musée ary indrindrindrindra raha tao Moscou ambassadeur atao mivadika dia makany amin'ny atelier mihitsy dia nanomboka tany Genève nanao sary dia makany amin'ny atelier fanaovana hosodoko dia manaraka ao ary zavatra nampiome andrindra tamin'izay fotoana izay dia ny hoe ahoana mba miezaka ihany anao maso ny vava mba tsy homoditra fa mitsika dia gaga tena diana borosika ny fotsiny dia mivoaka nitsika. Sehatra samihafa toy ny mpikaroka, mpanoratra, siantifika, mpiaro ny zon'olombelona ary mpianatra no tonga nanatrika ny andro manokana nitanterana voka-pikaroana momba ny asa soratry Ester Soary Malala Randrimamonjy androany teny amin'ny Akademia Malagasy Tsimbazaza. Mifarana hatretondray ary ny fampahalalam-baovaontsika amin'ity hariva ity isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Misaotra ihany koa ny Charmel Beauté de Tsepasapito nanatotosany tao voloko androany dia mametraka ny veloma mandram-piona indray. 3X nanolotra ianao teo ny vaovao.